Envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Don't need permission, make my decision. Ni j'autorise un tien, ni vite vous la mène, Manuel Channel, ni le JT. Soka Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres, vous présente le JT. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Tchak tchak, tchin tchin, il y a la cam le JT. Shell Super Extra, merkam nawa tomni le JT. Shell Super Extra, la isul kiam tundano lav tchakoukou. Tsara le stylo, hein. Tsara mpozne, hein. Manina. Ar miskara za mav. Aïe. Lexi, vo manjaye no deti. Telma, safit k numéro 1 Malagas, manul tchawanao. Talata fatelo mbopolony volana aogostra tonga soa indray tao anatin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao indreto ny lohateny izany. Tsy misy fiatraikany amin'ny olombelona hatreto ilay tsindrona ataon'ny mpiompy amin'ireo kisoa. Tsy azo ampiandrasina intsony ny fananganana ny fitsarana misanany olona ambony na ny haute cour de justice ho ny sefafy. Anisany be mpanao amin'izao fotoana izao ireny lalao andoavam-bola ireny isan-karazany isan-jany ohatra ny masinina soa. Tantarana tovovavy kely avanana amin'ny asa no arahantsika amin'ny portrait amin'ny tapany faharoa. Isany niteraka savorivory teny amin'iny analakely iny ihany koa sy ny manodidina ny fisian'ilay omby iray nivezivezy teny an-toerana ao anatin'ny tsiaky teny no anarahantsika izany. Faly tafiaraka amintsika rehetra any an-tokantrano ho any tompoklasy tompokovavy manasanao anaraka hatramin'ny farany fampalam-baovaon'ny lojite. Ny tena kisy miora miaranjatovy nanolotra izany aminao ary anariaraka amin'ny Francis Turbo isika ao anatin'ny tapany faharoa zao aloha ndao hijeravetrany ireo matoam-baovao. Mialohan'ny resantsika ny vaovao mikasika ny fiompiana sy ny fomba fanaon'ireo mpiompy amin'ny kisoa izany a dia ny vaovao izay teraka resabeta amin'n'ity fiandohan'ny herinandro ity no ndeha isantarantsika ny fotoana hadiny zany fa nyilay famonoana ireo teratany frantsay miisa roa tany amin'ny nosy sainte marie malohan'iny vonolona feno abibininy tokoa mantsy ny faran'ny herinandro teo dia nytany an-toerana manao ny famotorana ny eo anivon'ny zandarimerim-pirenena izay tarihin'ny colonel Jolet izay lehibe ny faripiadidian'ny zandarimerim-pirenena any amin'ny faritany Tomasina. Araka ny fampitam-baovao antaribi arivo de miisa dimy ireo olona izay ahiahina ka nalaina ambavany tamin'n'ity raharaha ity. Ny iray amin'izy ireo dia vahiny ary efa nisy ny fakana ambavany natao tamin'izy ireo tamin'n'ity androany ity. Mbola ao anatin'ny fanaovana famotorana tanteraka moa ireo tompona andraikitra izay nidina any an-toerana anisan'ny fepetra ny raisina mba hanafanganana ny famotorana ny fandrarana ireo ahiahiana ireo tsy voaka ny nosy aloha no mariny avy eo anteo anivony zandarimaria ihany koa fa mikasika izay raharaha izay fa tsy marina velively ny filazana fa jabahan'ny vahiny izay famotorana ataon'izy ireo any an-toerana izay. Eo amin'ny lafin'ny fiompiana ary dia miaina ny fanjifan'ny Malagasy ny henakisoa taorinina enoana fa misy nanindrona ny fanabeazana aizana izy ireny lasa elanelanina ny fihinanana izany mba hisoroana ny aretina. Andehanantsika ny fanadiadiana mahakasika izay miaraka amin'ny Rina Andriamalala sy Ianja Rakotonorainy. Lokana izany zao androany dia henakisoa sy tsaramaso. Mijanona ho toy ny hatramin'izay ny aty filanitra Malagasy maneny toeto hatrany ny henan-kisoa sy ny fangarony mba hialana amin'ny aretin-kisoa mitsindrona fanabeazana aizana kosa na ena ny fanjifana efa hain'izy ireo ihany koa ny manavaka izany. Le izy zany le resaka fanabeazana aizana efa henikenina ihany
Fa zay raha mividy henan-kisoa matetika ny antsena de tsapaina le izy, tsapaina amin'ny tanana de fofonina rehefa avy eo. Ka raha vao misy fofona hafahafa de tsy mividy ohatra ny henan-kisoa mahalany ihany. Eny an-tsena, ny henatra amin'ny 50% ny henan-kisoa lafo, taorian'ny naherinesana ilay vaovao ratsy. Raha mandeha nefa ny tsena de ireo hena nofony ny be mpanjifa, ireo matavy kosa de mampiahiahy azy ireo ka tsy misy mpandray. Efa ny tsena zany zao efa miha ratsy zany zao an-tsena satria taloha baka kisoa ray sasany zao zay efa lasa ilany kisoa ray kelikelina ilay efa mihitsy mandeha mihitsy zany zao nytsena amin'izao ny olona mitsena ara zao be dia mihitsy manontany ve tony kisoa tony ve mitsindra fanabiazanay zana sa hoana rehefa hoe matavitavy zany le hena kisoa na ohatra zany. Manoloana izany ary, tafapakatra any amin'ireo mpivarotra kisoa fatiantoka ho an'i Justin, 30 taona nanaovan'ity asa ity, vatandehilahy 20 ihany koa no mivelona amin'ny asa famonoana kisoa eto aminy. Tato anatin'ny tapabolana izay, niova ny andavanandron'izy ireo, mitoby tahaka ny hitantsika amin'ny sary izao ny kisoa nafarany. Raha mamono kisoa 20 izy ireo teo aloha, dia 5 amin'izao fotoana izao. Teo aloha, raha kisoa 20 ny lafinay, amin'izao fotoana izao dia 5 hatramina ianaonany vaovao hoe misy fanabeazana izany io ary raha izay zavatra izay ny dinihana zay tsy piopio akory fa zay mpandray fotsiny eto tsy mahita zay fomba fa sakafo ampiasain'ny olona any amin'ny toerana sy ny fanafody ampiasainy any tsy misy fantatsisy fantay izay. Ho an'ny piompo kosa nilaza izy ireo fa tsy voatery ireo piompo rehetra no manao ity fanampoizinana ity fa ireo izay maika ampiodona ny volany. Raha ny fantatra amin'ny fampiasana fanabeazanaizana kisoa enim-bolana dia efa mahatratra 100 kilao eo eo hatreto anefa ireo akora natoraly ihany no tena tsara ho an'ny biby. Ny fomba ataonay ampiasana anatafizana anazy zany a dia mampiasa legioma izay a mena legioma zany izy rehefa amin'ny atoandro legioma manta dia indraindray anaovana ranondrano tamina amin'ilay legioma fa mampiasa izay apombo a dia mampiasa izay provandy le demarage ireny zany. Marina fa tsy maharaka ny filan'ny mponina ny kisoa ompiana eto Antananarivo fa ny faritry Fianarantsoa, Ambohimasoa, Morondava, Befandriana no tena mamatsy ny renivohitra. Raha atao ny salanisa 7,500 ireo tantsaha malagasy no mirona amin'ny fiompiana kisoa, ny kisoa izay tena hena betsaka mpanjifa raha ho anitsika eto Madagasikara. Izay izy ny eo amin'ny lafin'ny sosialy izany hoe ny anivon'ny fiarahamonina fa nisy kosa ny fanambarana izay natao teo anivon'ny ministera ny fahasalamana io tolakandrio. Fantatrary izao fa ny medoxy progesterone acetate na MPA ilay tsindrona fiampiasa amin'ny vehivavy te handrindra ny fiterahana ilay navadiky ny mpiompy sasany ampiasaina amin'ny kisoa. Tsy misy ny fiatraikany amin'ny vatan'olombelona nefa izany raha tsy miova ilay mari-panatakiana ilay tsindrona. Mitatitra ny vaovao ariana indray manalahatra ny sy ianjarakotono reny. Medroxy progesterone acetate io ilay tsindrona fampiasa amin'ny vehivavy nampiasain'ny mpiompy sasany tamin'ny kisoa. Toeram-pamonoana biby fito no nahitana soritra izany ka isan'izany ny teto Analamanga, Itasy, Bongolava, Vakinakaratra, Betsiboka, Sofia ary Amoromany. Raha ny fanazavan'ny sekretera jeneraly ministeran'ny fahasalamana dia natokana ho an'ny olombelona ilay fanafody fa tsy natao an'ny biby. Atreto, ny fandrahoana ilay kisoa mitsindrona ity tsirim-panentana ity no mety hitereka olana eo amin'ny fahasalamana ilay nihinana azy. Mbola nandrahoana izany hoe masaka nefa n'ilay medroxy progesterone acetate dia sensible be amin'ny resaka stabilité any amin'ilay mafana fa nafrotena fotsiny ary izy dia tsy azo atao satria maty ilay principe actif. Dia hitanareo amin'izay zany miena be dia be ilay risika ao anatin'ilay izy. Azon'ny mpiompy atao tsara raha ny fanambarana ny famotsirana ny kisoa mba hampitombo azy vetivety. Tsy vahaolana kosa ny fampiasana ny MPA. Manoloana izany, tsy azon'ny olontsotra atao ny mividy ity fanafody ity tsy misy taratasy avy amin'ny mpitsabo na alalana manokana. Andray ny fepetra tandrify azy ihany koa ny ministeran'ny fiompiana sy ny fahasalamana izay voakasika. Ny fanentanana ny mpiompy kisoa rehetrarehetra ny amin'ny tsy tokony ampiasana izany fanafody fandrindrana fianampianakaviana izany a amin'ny kisoa na amin'ny zavatra hafa raha izay. Fandroany a dia ny io karazana fanafody io medroxy progesterone acetate io a dia manomboka izao any dia tsy azo amidy eny amin'ny depositaire de médicament intsony fa tsy maintsy eny amin'ny pharmacie ka miaraka amin'ny ordonnance izay vao ahafahana mametraka izany vao ahafahana maka izany.
ny fepetra manaraka dia hisy ny fanadiadiana lalina na ataontsika ihany koa hoe étude izay mbola ho tanterahantsika mahakasika ny hoe inona marina no mety ho fiantraika an'izao zavatra io any amin'ny fiasalaman'ny vahoaka. Raha tsy ahivana, ny MPA dia tsidrona natokana ho an'ny vehivavy maniry ny andrindran'ny fiterahany ity fanafody ity ihany koa izay ilaina averina aorian'ny 20 herinandro, izany hoe avaozina isaky ny 3 volana eo eo. Ny fampiasana azy amin'ny kisoa nefa dia mahavondraka an'ilay biby fotsiny ihany. Fa iresaka momba ny fiainam-pirenena ny vaovao sosialy maro samihafa tsika aorian'ny ireto dokam-barotra ireto. Sotranao mbola miaraka aminay amin'izao fotoana izao miditra ao anatin'ny toy ireo vaovao isika ny fiainam-pirenena izany a nisy nitatitra izay navoaka ny sefa vita amin'ity fiandohan'ny herinandro ity. Tsy azo ampiandrasina intsony ny fananganana ny fitsarana misana ny olona ambony na ny haute cour de justice ny tribunal misana ny azo sarobidy ary ny tribunal miady amin'ny kolokolo ho ny sefa fi raha ny fanambarana navoaka an'izy ireo ny 20 ny volana aogostra teo. Nokian'ny sefa fi ihany koa ny fampidirana ny leso na momba ny ady amin'ny kolokolo eo anatin'ny fandaharam-pampianarana amin'izao araka izao hitaterany miaro sorojy ravaka sy zoro Andriantsalama azy izao. Ny fahefana hiasa ho an'izy mitondry io lohateny io ny fanambarana farany navoaka ny sefa fi na ny sehatra fanaraha-maso ny fiainam-pirenena. Misongadina ao anatin'izany fa tsy misy mahasana ny andraikiny ny fahefana mpanatanteraka, ny fahefana mpanao lalàna ary ny fitsarana. Raha toka ny fahalavoranian'ireo no ambarany hahafahan'i Madagasikara miroso amin'ny lalan'ny demokrasia sy ny firenena tsara tantana ary ny fanjakana tandalàna. Mitondra ny fomba fijeriny ihany koa ny sefa fi momba ny fandaniana ny lalàna mifehy serasera teny anivon'ny antenimiera-pirenena. Midika fanitsakitsahana ny fahafahana fototra ny nandanian'ireo solombavam-bahoaka 800 amin'ny 1500 izay lalàna mikasika ny fifandraisana izay raha ny voalaza ao anatin'ny fanambarana trany. Fotoana izao irosoana amin'ny fananganana ny fitsarana misana ny olona ambony, ny tribonaly misana ny azo sarobidy ary ny tribonaly miady amin'ny kolokoly ho ihany ny sefa fi. Laviny kosa nefa ny fampidirana ny ady amin'ny kolokoly ao anaty fandaharam-pianarana. Manao ahoana kosa ary ny hevitry ny tompona andraikitry ny ministera ny fanabeazam-pirenena manoloana izay. Lazaina hoe andry mpanjakana fahatelo manao ny kolokoly ny ministera ny fanabeazam-pirenena nefa na efa izy no mandray fanapaha-kevitra hoe ady amin'ilay fanaovana kolokoly. Dia mazava ho azy izany fa ny zavatra ho ataony ao anatin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena io a dia miroso amin'izay ilay fanafoanana ny fanaovana kolokolo izay. Dia rehefa hoe tiany mety a, tiany tsy mety a, andao hamafisina ny mety a, andao tsy ho atao intsony ny tsy mety a, dia angamba ny hoe rava ho azy ny ahiahy rehetrarehetra hoe mpampianatra karazan'izao na olona tahaka an'izao no nanao an'izy. Manomboka amin'ny taona voalohany ianaran'ny ankizy mandra-piala ny any an-tsekoly, izany hoe mandritra ny 20 taona no anabeazana ny mpianatra izay ady amin'ny kolokolo izay raha ny fanazavana azo avy amin'ny tompona andraikitry ny ministera ny fanabeazam-pirenena hatrany. Lafim-baovao hafa kosa indray anisan'ny mahasarika olona maro amin'izao ny lalao izay hahazoana vola na irony masinina soa irony. Mahatratra eo amin'ny 70% eo no tahan'ireo olona mamonjy ireny toerana ireny miteraka voka-dratsy ho arabatana sy aratsaina nefa ny fanaovana izy ireny. Araraka izao ho tanterin'i Pierre Dinina Razafindramanina sy Stéphane Rakotomalala azy izao. Marimpitsidika raha itony toerana filalaovana itony. Tsy mifidy sarangan'olona fa milalao atao avokoa rehefa mahery ny 20 taona. Maharitra eo amin'ny ora efatra eo farafahakeliny no hijanona mpilalao ato. Raha ity manokana izao dia tsy latsaky ny 20 isan'andro ny olona tonga eto ilalao. Manodidina ny iray etsy eo farafahabetsany ny vola lalan'ny olona iray ao anatin'ny tontolo andro.
Akoatra ny fitadiavam-bola, ny fananjakan-jamana, ny tsy fahampiany fifampiresahana eo amin'ny iray aman-dreny sy ny tsy fisian'ny fisokafana amin'ny hafa dia maro koa ny mahatonga ny olona andeha amin'itony toerana itony. Ho an'ity lehilahy ity dia manokana fotoana mihitsy izy andehanana ato. Adiny iray na adiny roa ny ora ilalovana ato dia mandeha miasa indray. Dia milalao ohatra ny fialam-boly rehetra. Fisakasabotsy sy lahady miaraka amin'ny namana. Raha ny salanisa tonga eto amin'ity ivotoeram-pitsaboana fandraisana ireo olona miankin-doha amin'ny lalao ireny dia ny tanora no tena betsaka ao. Tsy ireny ihany nefa fanekizy ihany koa satria dia eo amin'ny 20 taona eo farafahakeliny ny ankizy dia efa tery ray aman-dreny eto vokatry ny filalaovana tafahoatra amin'ny finday sy ny solosaina. Maro anefa ny vokatra ateraka ireny filalaovana ireny na ny lalao mampiasa vola na ny tsia raha toa ka tafahoatra ny ora ilalaovana azy araka ny fanazavana entin'ny tipitsabo iray ity. Zava loatra fa rehefa te hoe tena tafiditra ao anatin'izay fiankinan-doha izay amin'ny lalao a dia tsy manana heritsaina anao zavatra hafa intsony kanefa ny olombelona dia natao hoe samihafa zany a ny zavatra ho ataony. Raha ho an'ny olombelona manokana dia ao anatin'ny 24 ora dia misy a ny fotoana natao hoe hiasana na hianarana ho an'ny ankizy a, misy ny fotoana samirery atao a ho an'ny tena zany ikarakarana ny tena ary misy a ny fotoana izay atoriana. Ao anatin'izay fotoana ho an'ny tsirairay izay a ny misy ny fialamboly valora zany a ny 24 ora zaraina anankitelo tokony ifandray amin'izay zany a amin'ny akapobeny a ny fizara-potoana ny olombelona. Tsy ny filalaovana ireny karazana lalao tafahoatra ireny ihany nefa no manimba ny toetsaina sy ny toetra ara-batana fa io ihany koa ny fiankinan-doha tafahoatra amin'ny zavatra hafa atao. Vaovao ny trangam-piarahamonina kosa lehilahy iray fantatra amin'ny anaram-bosoa hoe Bodega no sarony polisy eo anivon'ny unité d'intervention rapide ny alatsinainy tokony tamin'ny 20 ora teo malaza ratsy amin'ny asa fanendahana sy ny vakitrano ity lehilahy ity teny Ankazo Mangeny moa no toerana tena nampitondra ny fahaizana. Ny horohoratra ny teny amin'ny bonivarin'ny Europe ny teny Ankazo Mangapave sy ny Mandidina noho na fitsiky Bodegany. Lehilahy iray mivelona amin'ny asa ratsy toy ny fanendahana sy ny vakitrano ary ny fanafihana ny tapiediny. Tsy misy izay tsy mahafantatra ny Bodegany raha eo amin'ny fokontany Ankazo Mangatsimo. Mahery ny 250 hektara nefa ny velaran'ny faritra ka olona mahery ny 7000 sy iray alina no mononao marisarisa ny fandriam-pahalemana eny an-toerana. Raha tena zoina ilay mpanendaka tsiatsisa amin'ny akapobeny raha taony ny salanisa tsy saika avy any ivelany daholo ny kamarona izy satria raha misy manendaka eto ka mitsoaka dia tena tonga dia iny dia lasa fa misy ihany ny atao tanàna izay naman'ireo la zanareo. Maro no mitondra faisany vokatry ny asa ratsy sy ny ity lehilahy ity saingy tsy misy isantory na koa nametraka fitoriana saingy tsy tody hatramin'ny farany izany fitoriana izany. Nanao be midina tiny an-toerana ny polisy ny unité d'intervention rapide na ny huir rehefa iny namely indray ilay mpanendaka. Fa ny arak'ilay olona izay voalaza fa voaentaka dia hitan'ilay trano. Rehefa hitany trano dia naka ny tompona ndraikitra izy mivatana ary dia tratra teo ilay zanahy ary dia tena ny sahombohomby tokoa ny ilay tanàna no mikasika an'izay satria nanam-paniriana ihany ilay zalahy araka ny tantara dia mbola mitady lalana sakitsoaka kanefa tsy afaka tsony satria efa voadidina tao ny tanàna. Tokony tamin'ny 20 ora no nigiadina tao an-tranony Bodega ny roa polisy nanohitra tamin'ny forotra ity lehilahy ity soa fa tsy nisy nina ratra voasambotra ihany ny tena ny avy eo. Isan'ireo nanao fanafihana amin'ny tabediny endah izy ireo tamin'izao fotoana izany tamin'ny herintaona izy ny tsisa tsy voasambotra. Efatra dimy voasambotra ray matin'ny jira ary tratra teo amin'ny mpanaovana ny asa ratsiny tamin'ny fotoana io dia Bodegany ny tsy voasambotra. Ary isan'ny nafantarana Bodegany a dia tena metretra hoe fanjakana standalana tsy misy lalàna tsy misy mpitandro filaminana satria mirenirenana Ankazo Mangy izy amin'ny lera rehetrarehetra miaraka amina sabra ataritiny erany lalana ny sabra iny a andraniny ohatra ny sady mandranitra an'ilay sabra izy ny ampiroron'ny vahoaka. Tratra tao an-tranon'ilay lehilahy ny sabatra iray tsy hita kosa ilay basy ambara fa ananany hoatolotra ny fitsarany Bodegany aoriana ny fanadiadiana atao azy.
mikasika an'iny fandeha indray izery vaovao mikasika ny foto-drafitrasa. Nanatanteraka fitsidihana sivizotry ny asa fanajariana sa fanamboaran-dalana ho tanterahana any amin'ny faritra avaratra sy avaratra andrefany nosiny minisitry ny asa vaventy ny farany herinandro lasa teo. Mitatitra antsika ny Antsimpirimbaovao ary Andrianan'Andriamasy misy Razafinjatovo. Isan'ireo lalana mampikaikaika ny mponina sy ny mpampiasa azy ny lalam-pirenena fahenina izay mampitohy ny Antsiranana amin'ny Ambanja sy ny lalam-pirenena fahadimy a mampitohy ny Ambilobe sy Voimara izay toa vao maika miasimba rehefa fahavaratra ka mampitokamonina ireo mponina amin'ny faritra iny. Reny fitondram-panjakana ny antsony roponina ka natonga ny filoham-pirenena Erajaonarimampianina mampianina ampiditra ny fanamboarana izany ho anatin'ny fandarana asa ny fitondrana. Nandritra ny fitsidihana ataon'ny ministry ny asa vaventy Razafimandimy Erika tany an-toerana nanambarana ny vaovao tsara ho amin'ny asa fanamboarana ireo lalam-pirenena ireo anomboka tsy ho ela. Efa ny fampiresaka andramatoa filoha hery Rajaonarimampianina sy ny ambasaderan'ny Eropeana efa nanaiky ny ambasaderan'ny Eropeana fa hifinanse ny fanamboaran-dalana mampifandray ny Ambanja ka hatrany Diego ary ny Ambilobe ka hatrany Voimara. Ny amin'izao fotoana zao dia ny resaka ny dossier retraitra, dossier d'appel d'offre dia efa vonona tanteraka. Ny fangatahana non objection any amin'ny Européenne hoe lancement d'appel d'offre na fanontanana ny resaka tolobily zay ny sisandrasana. Ny pitsopitso ny retraitra zany efa vonona. Zay ny mamose fa mampanantena ny vahoaka aty amin'ny faritra Diego sy ny faritra tia mampiasa ny tilalana ireny sistia fa amin'ny taona ho avy dia manomboka io aso. Nanaroatra ny fandalovany tany an-toerana ireo teo ny ministry ny asa vaventy ka nijery fotony ireo asa vonjomaika tamin'ny lalam-pirenena fahaenina. Efa vitanteraka ny asa ankehitriny izay nitanterana teo anelanelan-dranonakoho point kilometrika 4.7 ka hatreo ambony Romifehy point kilometrika 5.7 izay nitanterana tao anatin'ny roa volana sy tapany tamin'ny alalan'ny famatsiam-bolan'ny fer. Izy ity moa zany a travaux d'urgence zay ny financeny fera reny le point noir tena hitanana irana no nasiana fanamboarana. Iny moa ny fanamboarana natao ny purgena zany ny anna sose dia nanao structure vaovao dia nanao monocouche azo lazaina koa angamba cloutage ihany zany hoe nasiana vatokely eo amboniny le couche de base rehefa nasiana couche d'accrochage. Fantatra ihany koa nandritra ny fandalova amin'ny ikiny asa vaventy tany Mahajanga famboarana ny lalana any Ambalavola miaingo amin'ny zaridainany Kahena ka hatreny tsara rano lalana amin'ireo firay kilometatra treo eo izay anisany asa nampanantena ny filoham-pirenena ery Rajaonarimampianina ihany koa. Fa hany amin'ny faritra avaratriny asainga eo amin'ny renivohitriboeny kosa indray no nanatanterahana hany hetsika fanentanana ho amin'ny fahazonina hany karatany sy ny fanoratana tany maimaimpoana ho an'ny fifamindrana izany tamin'ny alalan'ny maty arantsika ny famitinana izany eo amin'ny sarin'ny fanagazetsika any an-toerana. Saka ny 8% ny ireo taratasy karakarainy nivon'ny fitsarana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao dia olana aratany avokoa. Anisany manana olana goavana ny amin'izany ny ao amin'ny distrikany Marovay. Manomboka eto dia ivay olana io hoy ny ministra tompon'andraikitra raha nidina hifotona taty an-toerana ny farany herinandro teo. Nosokafana eto amin'ity distrikany Marovay ity tokoa mantsy ny birao iombona ny fananantany vaovao izay ahitana faripatadiana anankiroa dia ny faripatadiany fananantany sy ny fizakan-tany eo ihany koa ny faripatadiny ny fandrefesa-tany. Hatramin'izay dia tsy nanana izany ity distrikany Marovay ity fa dia taty andrenivohitry Mahajanga hatrany no nikarakara ireo taniny ny vahoaka sy ireo mponina ao amin'ny distrikany Marovay. Manomboka eto izany dia ho vita tanteraka eto amin'ny distrikany Marovay avokoa ny fikarakarana ny taratasy momba ny tany rehetra. Hatramin'izay depuis ny indépendance ho ia dia nisan'izany ady tany izany teto Madagasikara. Ny tany dia nisan'ny lova anankiray napetraky ny ray aman-drenintsika io tany io, ambolentsika io, anaovantsika asa io, anaovantsika fotsidrafitrasa io. Maro ny resaka mandeha amin'ny resaka tany. Tsika Malagasy dia tsy mivarotra tany amin'ny vahiny. Tsika Malagasy dia tsy fotona mpanjakana Malagasy amin'izao fotoana izao dia tsy mivarotra tany amin'ny vahiny. Ary izay no nahatonga anay nidina tia toerana ny raha ny filoham-pirenena Erajaonarimampianina tonga tia Marovay aty amin'ny fotony mametraka an'izao birao ifotony fananantany izao. Inona ny anton'izany hoe andao apetrakantsika mba elantsika
amin'io resaka ady tany zay nisy atramin'izay io. Nandritra izany no nitokanana ilay fotodrafitrasa vaovao. Izao no natao hoiatrany andriamatoministra mba entina hiadiana amin'ny ady tany ka anehoana ampahabe maso fa mijery ny vahoaka ty fotony fitondram-panjakana. Izao fanitarana ny fotodrafitrasa izao moa izay tsy eto amin'ny distrika ny Marovaina eto amin'ny faritra Boniany no anaovana azy fa ho aparitaka manerana ny Madagasikara. Any ivelany kosa indray ny vaovaontsika manaraka. Nandalovana rivo-doza indray i Japon, nisy ireo olona naratra ary koa ny namony ainy. Manay mafy ny loza ateraky ny rotsakorana be loatra sy ny rivo mahery kosa ireo teratany japone ka tokony hisy ny fandraisana fepetra mahakasika izay. Nanomboka homanina makivaky any Japon ny rivo-doza tropikaly Mandule. Olona iray no maty tamin'izany ary olona mahery ny empo no naratra mafy. Ankoatra izay, maro ireo trano fonenana simba. Avy any atsimo atsinanana no nanaingany rivo-doza ka nizotra namonjy ny faritra avaratr'i Japon. Nandalo tao Tokyo sy ny manodidina azy izy io. Nahena ny fiotsahan'ny tany sy ny tondra trano ka nisy ny fepetra noraisina. Nasiana ny alan'ny tranony avokoa ireo mponina mahery ny dimy hetsy mba hamonjy toerana azo antoka. Voankorontana tamin'izany ihany koa ny fifamoivozana na anontanentina anabakabaka satria sidina dimanjato no nampiantoana ary koa ireo fiaran-dalamby. Ny azo tsy kelikelany Hokkaido ity fomendula ity andro amaraina ary tondraka ny rano noho izany. Matahotra ny loza mety ateraka io rivo-doza io ny mponina any amin'ny faritr'i Fukushima satria mitombo be loatra ny radioaktivite ao anatin'ireo lavaka eny amin'ny tobo nokleary izay mety hitera-doza. Mariana fa ity tifon ity no tifon fa sivy niseho tao azy tamin'ny divam-potoana ity. Dia ny ankoana antsika maran'ny tapany voalohany ireo JT tamin'ity androany ity anaraka dokam-barotra vitsivitsy isika dia hiaraka amin'ny Riri Edouard sy Francis Turbo anatin'ireo zanona mpandaharana ao anatin'izay tapany faharoa izay. Sotranao mbola miaraka aminay amin'izao fotoana izao fotoana izay idirana anatin'ny tapany faharoa iarahana amin'ny Francis Turbo tonga sondrainao. Misaotranao Jery, faly miarabanao ihany koa, miarabanareo namako rehetrarehetra mpiara-miasa, miarabanareo namako rehetrarehetra mpijery ny lojite amin'izao hariva zao. Salama aby tompoko. École, collège, lycée, frisquet, expression française, éducation, intelligence, succès. Sara kokoa ny pôziny. Matevina sy tsara kokoa ny fonosy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Salama, salama, Francis. Inona ny vaovao? Angamba tsy dia miteniteny foana no teneniny eto fa dia miteniteny tena izy kosa aloha fa dia fisaorana lehibe no atolotra antsika rehetra izay tonga marobe tamin'ny fampisehoana izay nataoko teny Tsamanitra tamin'ny alahady teo fankalazana ny fahaenina amby roapolo taona na Turbo any Francis na ny fankalazana ny fahaenina amby roapolo taonareo zava-boaforoko rehetrarehetra ihany koa mety daholo zany sady ny ampahany ihany koa nasiana an'la anarana fampisehoana hoe Andriamanitra inona ary ity. Misaotra betsaka, misaotra anareo tonga, misaotra ny mpanoana, misaotra anareo niara-niasa rehetrarehetra na iza na iza. Misaotra tompoko amin'ny manaraka mbola manome fotoana ihany ary dia hotoizantsika ny vaovao eto moa zany fa ifandraisanareo teto maly ihany tsina mambo ny akozy fampisehoana izay. Misaotra anareo indrindrindra, misaotra ny Dreamina ihany koa. Ny vaovao nysongadina teo zao ohatra ny zavatra tena hitako ary tamberimberina tao an-tsaiko ihany hatramin'ny maraina sady andresadresahanay mpinamanamana ny votoatikevitra navoaka ny CFAFI, ny fanambarana navoaka ny CFAFI izay hitako hoe mitombona tsara mihitsiny a satria izany ny olana eto amintsika eto tsy tena tandalàna loatra. Izy io tsy resaka hoe momba ny fitondram-panjakana amin'izao a fa hatramin'izay nisiny izay fitondram-panjakana repoblikana teto amintsika izay a tsy tena tandalàna loatra ary eo ny mahatonga anay mamerimberina foana izay tsy ho ampivalamparana amin'izany akory ny fandaharana eto a fa hoe tena nisan'ny zavatra nampikorosofahana antsika ny fidirana tamin'ity fomba repoblikanina ity. Io repoblika repoblika io le système républicain io tiako tenenio io zany no mahatonga an'io manome vahana ny asa fanaovany ratsy mihitsy zany hoe ohatrany hoe lasa mpangalatra ara-dalàna zany a ny olona mitondra
io resaka sistema demokratiky ty demokrasia ty mihitsy zany dia zavatra tsy mbola haitsika ary tsy mety eto amintsika amin'izao vanim-potoana iainantsika izao raha tany amin'ny taonjato fahaefatra ambin'ny folo fahatelo ambin'ny folo tany faharoa ambin'ny folo ny tany eropa manina tsy nirona tao anatin'io demokrasia io satria tsy mety tamin'zareo izy io taty amin'ny taonjato fahavalo ambin'ny folo taty voahitaka hitan'zareo hoe tohatra n'ity demokrasia ity no mety a de ty herim-pitondrana repoblikana ity no mety a dia nataon'zareo isika ny tompoka mbola tena tsy mahatratra ny taonjato faraiky ambin'ny folo akoryny eropa e amin'izao fotoana izao hoe raha ny toetsaina ny vahoaka malagasy sy ny tany andalam-pandrosoana rehetrarehetra tsy eto amintsika rery no misy lesoka io resaka demokrasia sy ireo repoblika io fa noho izany a andao mba ataotsika filamatra tsika zany ohatra anankiray arosoko ohatra zany resaka manany any ity mety tafidjao anaty le francis ty rebabanao atsika ny andao atsangana ho any repoblika privé ny madagasikara rpm anaranazany atao privé daholo io zava-panjakana rehetrarehetra io fa hitanareo fa tsisy an'izany kolokolo zany rehefa io privé rehefa hoe tsy miankina fanjakana ny zavatra atao efa ohatra vitsivitsy ny netiko a angamba ny fotoana manaraka ho hivalampatra bebe koa momban'izany amboarina ihany koa ny lalan'ny ambanja dego anisan'ny mahafinaritra zany satria engany mba tsy hoio rery no amboarina fa be diabe ro ny lalana mampimenimenina lalam-pirenena faha roa ambin'ny folo ohatra ny lalam-pirenena faha raika ambin'ny folo ohatra lalam-pirenena faha efatra amby efapolo ohatra fantatrareo daholo zany tiako lazaina amin'izany eo ny lalam-pirenena faha dimy ohatra avy eo tomasina mankany a mananara sy maro atsetra ny lalam-pirenena ny avy eo a mananjary manankara mandeha tonga iny farafangana vangaindrano iny mivoaka mankany a fort dauphin vangaindrano fort dauphin tena ratsy indrindra fa ndreko ohatra zay aloha mba azoazo ranana atao be diaibe ny lalana ratsy eto ambatona zaka zany efa firy taona no menomenoman'olona ny lalam-pirenena fa efatra ambiefapolo zao dia andefa ampahany kely mombany any amin'ny lalam-pirenena faha dimy amby telopolo le izy lalam-pirenena fahafiry angambano avy eo amin'ny lalam-pirenena fa dimy amby telopolo mandeha makany be kopakiny fa ny makany amitsinginy be maraha zay efa nampanatenaiko anareo teto fa ny mombany baobaba ndray no retsika androany ny baobaba dia nisany zavatra manintona mpizahan-tany zay mbola aprosiako ny olona ihany hoe mba mandehanandray re mba mitsidika ny zavatra tsy fitsidika loatra tsy fandehanany loatra mandehana makany amorondava any a itinga mba noetiko amaranana ny série an'ireo sary avy any amin'nyparitra andreo fa ny madagasikara ny baobaba ny morondava mba fitsidiondray e baobaba ny menabe anisan'ny tena manintona mpizahatany eto madagasikara ihany koa ny baobaba na ny renala any amin'ny faritry menabe any morondava any hoany adansonia no anarana sientifika an'izy io ary dia io no hazo fantatro fa hoe ngeda indrindra eto madagasikara satria dia misy karazan'ny fito ny eto amintsika eto a fa ny renala no entina amintsika eto androany zay tsongolongolohana atsimosy avaratra andrefana sasinanana ambony ambany ny fangalana sary azy tsisy afa-tsy ny hoe fangalana sary moa aloha zany satria izay no mampalaza n'ity baobaba ity any amorondava any izy io dia tsy dia lavitra loatra ny lalam-pirenena fahadimy amby telopolo ny lalana godroneny misy an'ilay hoe ale de baobaba io no anisan'ny zava-manintona voalohany indrindra amin'ity resaka baobaba ity tsy dia misy nininina loatra ho jerena ho a fa dia baobaba miladahatra manamorona ny arabe fa mahafinaritra mahafinaritra ala izy indrindra fa rehefa alaina sary manao ny ataony daholo koa moa ny olona rehetrarehetra amin'iny lalana iny eo ny mitondra tômôbila mirimorimo geste eo ny mitondra sarety eo ny mitondra camion efa nyteny aho hoe anisan'ny lalana tsara ihany koa ty lalana ity raha hoany be lohany tsiribiana raha ndeha hoany be kopaka hoany amitsinginy be mara ary dia raha ohatra ka somary mivily kely ianao ka manam-potoana dia afaka mitsidika an'ity ilay antsoina hoe baobaba amoureux ity dia tsisy nininina loatra ihany koa io fa dia baobaba mifampitolona noho ny vokatry ny tsy fantatro ny antony ary dia anaovana asa sokitra ihany koa izy io amidy ho an'ny olona vahiny na ho an'ny olona teratany afaka mividy an'izany atao fahatserovana baobaba amoureux alaina sary fotsiny koa fa tsy dia hita hoe inona loatra no azo atao aminy ary dia vita amin'ny palisandra ireto baobaba amoureux hitatsika ireto vita amin'ny endriny artistika ilay tsara mihitsy dia ny fangalana sary ny coucher de soleil eto amin'ny ale de baobaba amin'ny lafiny rehetrarehetra ka visy akavanana mitsongolongoloka ny tena mahazava-dehibe ny amin'ity resaka hoe baobaba ity mpizahatany be diaibe avy any velan'ny madagasikara ihany no tonga eto andeha hijery an'izao ary miandry ny coucher de soleil isan'andro isaky ny coucher de soleil isan'andro dia feno vazaha ohatra zao eto reto zao japonais reto tazantsika reto ary dia maritra an'izao fotoana ny vakansy zao etrireto ny vola miodikodina na dia madinidinika aza satria misy zavatra midimidy ange eo akaikikaiky eo e misy zava-pihinana zava-pisotro amporsiana zany tsika efa zay foana moa ndeneniko hoe mba atongava rery gasy mba mitsidika tsy lavitra ane ho a io dimy kilometatra miala ny arabe godrone ary dia jereo ane feno ane ny parkina feno ane ny parkina vola miditra ho an'ny mpitantana zany parkina zany io
vaza daholo ireo amin'ireo katikatra ireo e tsy voatery ho katikatra nefa no ady efa tonga any a tompila kely madinika kely ireny de tonga jereny hoe ti coucher de soleil dia mahafinaritra tokoa ny ehe mba nitondrana kely mipatiny avy anareo a amin'ny fotoana manaraka tsy maintsy hoentina ety any koa ny avy any Sambava satria avy nanatrika ny festivany ny festivany satrahagna tany Sambava ny tenako io a ary dia hitondra kely sary momba zay any koa rehefa vita ny fikarakarana ny montage ny sary zay ny amin'iny ary fa andao izy toy izy ny zanam-pandahana dia ny portrait izany iresaka ny momba ny tantaram-piainany ando malary isika tovavy iray izay mbola tanora tokoa saingy efa misongadina sady sy amin'ny fahaizana mamorona irony karazana haingo samihafa irony izay indray isy no portrait hoentiny miarasoroajo ravaka amintsika sisy zoho randretsalama ao anatiny ireto sary ireto perla kely amin'ny endriny samihafa karazana kofehy maro loko volon'akoho ary taribi anisan'ny kilalao any ando malala ireo rehefa tsy mianatra izay tia mamorona sy mikarokaroka ny tovovavy mpanjaitra rahateony reniny ka everina fa misy fandraisany amin'izao talentany izao zany efa nisy roa taona teo kosa izay no nilomanosany ando malala amin'ny fanamboarana dream catcher na attrape rêve i dream catcher zany a ohatra ny hoe karazana amulette avy any Amerika le zanjany d'Amerika ireny no tomboa le izy fa efa miparitaka be zao le culture za zany manao anazy ohatra ny hoe juste porte bonheur fa ny tena ataony izy zany ohatra ny hoe karazana filtre le izy de manakana ny olona mba tsy hanompo ratsy ny ainga tamin'ny fijerena ireny drama ireny ny hevitra anamboatra dream catcher tsy nitazon'ny ando malala ho azy rery kosa nefa izay taletana izay fa nampitainy tamin'n'ity anadahany kely ity ihany ko dina indray izy mahita ohatra ny hoe style vaovao anaovana le izy dia ampianariny avy rehefa mampianatra izany dia tsy tena masika be fa kizitina kely fotsiny izy hoe rehefa ndray tsy mihaino tsara dia ohatra izay etaetany ando malala any arinany ny sehatra eo amin'ny resaka asa tanana sy ny asa famoronana ho amin'ny fampiaingona saingy atreto aloha mbola olana ho azy ny tsy fampin'ny fitaovana sy ny tsy fisin'ny toerana toy ny atelier kely ahafahan'ny tovavy manitatra ireo sanganasany ohatra zay amin'ilay fitaovana tsy amin'izao manana korandrika dia nefa tiako ampiasana le izy dia nefa tiako persena dia tsy manana an'ilay perceuse a ankoatra ny hoe mijery drama dia anisan'ny fialamboly ankafizy ny ando malala sy ny zandriny lahy ihany koa ny mijery ireny video youtubeur ireny dia mampiomeny ny tena diana ohatra hoe cyprien norman e ludovic ohatrazany pose of a flower di her string di mampiomenyilay your beautiful di fierce nahitana le on a voulon, il y a tout le voulon. Objets qui sont extrêmement pratiques et utiles dans la vie de tous les jours. Mais que fait mon chat dans un paquet de chips? Un faux chat dans un paquet de chips. Extrêmement utile. Mahafinaritra fa te anontany foana hoe amidiny ve zany zavatra zany dia aiza no ahitana azy di mahavita firy isan'andro izy di zavatra ohatraohatra zany e zay ny azo entina mikasika an'iny a hoentsika zany novalina zay raha ohatra ka dia ao anareo zay metriina dia aza misarasara manantona aty aminay izy satria hoe zatsika tsy dia atao tokambaritra koa izy amin'izay fotoanaizay francisfilmoe hoto izany ary ny zanam-pandarana insolite indray ny vaovao hafakely tsika amin'ity mitoraka itya dia fanambadiana any chine any fanambadiana teo amina tetezana iray tetezana miavaka tokoa atreo ihany fanazavana ny sara vetrany no suspense ao chine ho izay no misy an'io tetezana vita amin'ny fitaratra ao sina io saint valentin sinoa ny andro tany sina ka izay no nanosika ireto mpanambady vao anao zavatra izay tsy mbola nisy mpanao anamariana ny mariazin'izy ireo amin'ny maha saint valentin ny andro dia tianay ho ankalazaina amin'ny fomba miavaka ny anay roa kely
olona voatokana mihitsy no lalain'izy ireo ametaka ilay fandriana kely ao ambanin'ny tetezana. Nila ny fanampiana ihany koa ny fampidinana azy ireo avy eny ambonin'ilay tetezana satria mampididoza raha tsy mahay midina. Valopolo amin'izato metatra miala amin'ny tany no misy azy roa kely ireto ary raha tsy misy ny fitandremana amin'izany dia mety hitera-doza. Maro ireo olona eny ambony tetezana no mijery azy ireo. Efa fanao mpifankatỳ aosiana ny mandendeha eo amin'ity tetezana ity fa izy roa kely ireto no sain'ny antona voalohany teo amin'izany. Tena hita misy ny sinoro zareo fa raha malagasy reny dia efa mahafantatra ny ambolandrazana hoe izay milingilingy no potraka nefa dia mirary soa anazy. Ny Saint Valentin teo zany moa napeliko teo hoe Saint Valentin 14 février zany kay moa zany tsy 14 février ilay izy fa fetin'ny mpifankatỳ any amin'zareo zany hoe tsy Saint Valentin ilay izy zany fa fetin'ny mpifankatỳ. Tindray raha vaovao anankiray avy eto an-toerana tsy asitsika resaka be intsony satria dia mety maro aminareo no efa nahita ity sary ity saingy izao taterina aminareo izao atao anatin'ny tsiankiteny iry omby iray izay tonga teny ampivoana Analakely teny ary dia ny fanenjehana tokoa dia arahana ny sary io arivo io. Ie, voafehy moa zany ilay biby rehefa tonga teny ny mpitandro filaminana sy ny sampana famonjivoina raha araka ie fa aiza ho azy Analakely io toerana io zany satria misy fahibahita fivifilm i dia aiza ho izy io teo ampitan'ny fahaisana zany raha ny tena marina ay misy an'ilay tranontsofoka kely iny dia raha ny fanangonam-baovao moa zany a dia atao hoe omby ny tsoaka efa avy tany akandratra tompo tany a ity tonga teto ity a ary dia omby vonoina zay saika ho any anaty labatoara zany ny antony mantsy vao maheno fofony ra reny omby reny a dia makodikody izy ary dia miala lavitra ny fofony ra iny izy a dia taitra ihany koa izy mahita tômôbila satria omby avy any Besalampy iny reo na avy any tsikiny be marahany iny dia matahotra mbola tsy nahita an'izany ambotaiazy zany mihitsy mihitsy mbola tsy nahenoko lakisona zany akory nare iery ary dia andare hijery ny hoy ianao indray Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Ahoana hoe oui ianao dia tamin'ityandro ity ary dia ny sarin'ny tovavy iray mpanao fanatanjahantena tsy iza fa Iasaramanitra Ratiason no nanontaniana ireo mpandalo seny raha antsika teny anivon'ny fiarahamonina teny manahoana ny valiten'izy ireo na koa ny fahafantaran'izy ireo ny Iasaramanitra. Fantatra ve izy ity olo ity? Tena tsy haintsika izy. Zao fahafantaranao anazy mpanao inona izy? Manao sport izy zao olympika aloha fijeriko azy zao natation tena tsy haiko a tsy fantatro mihitsy tena tsy fantako hoe izy io. Inona zao fahafantaranao anazy mpilalao inona? Mpilalao manao atleta zakazaka angambany izy io. Io ilay vehivavy malagasy nanao tany ireo a mpilalao inona zao mpiazakazaka io mpiazakazaka
Ny anarany loha tsy fantatro fa fantatro fotsiny izy mpiazakazaka. Merci. Ok. Ohatrany efa fahitakitako ihany aloha fa ohatrany atleta angamba izany. Ohatrany tanoany nahitako azy. Ny anarany aloha tsy fantatro fa raha zao fahitako azy zao ohatra ny atleta raha tsy diso a. Fa izy tsy fantatro anarany. Tena tsy fantatro izy ty a. Mpilalao? Mpilalao sarimihetsika? Ay, mpanao any tika, mpanao sporty. Zay, le olona fantatra reny amena manaraka. Ohatrany hoe atleta malagasy fotsiny fa tsy fantatry hoe inona ny taranja ataony aloha tany Rio angambany. Toenao io e, tsy enao ve io? Tsy anarany tsy enao. Izy ary io e. Inona zao fafantaranao anazy, mpilalao inona? Ohatrany hoe nahazo medaille izy de toy ny jeux olympique. Tsy mpanao atletisma ve io? Sao de le mpanao judo ty? Saramanitra sa tsy izy io? Izy ve? Tsy fantatroko. Toatra ny fahalalako anazy, toatra zay ngambany. Tena zany mihitsy tsika e. Zany foana mihitsy reny, reny santiona ny olona raha Madagasikara reny, reny olona teo reny. Fa tena ambany dia ambany ny fahalalantsika ny mpanakanto sy ny mpanao fanatanjahantena tsika. Eny, tafiditra ao anatiny zany isika zany, za. Satria raha nitarehana Saramanitra tsy fantatro parkeur atao an-tsaiko ato loatra. Olo lafa mpanao fanatanjahantena no ao an-tsaiko raha tamin'ireny lalanao lalao olympique ireny. Ilay valiteny farany teo moa zany no marina Saramanitra Radisson izay mpanao taranja judo, mpiangaly ny taranja judo moa izany. Eo anatin'izay fanatanjahantena izay isika dia andao hiditra ao anatin'izay zanam-pandarana izay hatra. Taranja roller izay no hoentsika roller lalao isan'ny ataontsika hoe maherisetra na ilay hoe sport extreme izy itony dia eo ihany koa ny fiangaliana izany BMX sy ny skateboard izany izy ireo dia efa mahora maroboka tanora maro dia maro ihany koa mbola vitsiana nefa no tena hoe mankafy izany kilalao izany na koa izany fanatanjahantena izany sy nanao fanadiadiana mikasika izay andrarahaina Andriamasy sy misy ara zavatra tofo. Raha oharina amin'ireo firenena hafa dia azo ambaro mbola vitsy ireo tanora ty sy milalao ireny fanatanjahantena maheriheritsetra na sport extreme ireny toy ny VTT, roller, skateboard sy ny maro hafa eto amintsika. Atreto aloha raraka ny fanasana fikamanina iray izay vondronina andreo mpiangaly azy ireny dia manodidina ny 100 eo ireo vo isa ho tena milalao azy. Izy aloha tena samy manany azy e. Tsy afaky ny tena hoe ity no manintona kokoa satria le izy koa indraindray mety hoe tiany nefa ry no hainy kokoa. Izany hoe tsy afaky ny hametra ny tenany izy, izany hoe ity no ho ataoko satria ity no tiako fa mety hoe zay hainy kokoa no safidiny. Misy amin'ireo ankizy mihitsy ary nefa nandalo an'le sport anakiefa anakitelo dia izay vao nahitany anazy hoe tiany anazy zany. Azo solotsara ireo karazana fanatanjahantena sy fialamboly nefa izy ireny satria na dia voakely aza dia afaka ampianarina azy ireny rehefa mankafy. Mieritreritra ny anangana sekoly na ivotoeram-pampianarana ireny sport extreme ireny mihitsy ity fikambanana ity. Tsika aloha raha talenta dia manana ary tsy mena mitatsika mihoatra ny any an-dafy ny lesoka kely fotsiny hananan'ny Madagasikara mihoatra n'izay any an-dafy rehetrarehetra dia ny infrastructure. Satria ny infrastructure eto tena tsy ampy ahafahana mitrandraka tsara. Moa ny institution zany mbola tsy tena misy hoe hiassure sy ahafahana manaraka tsara n'le ankizy. Hany ka lasa makany risika no anazy rehery le ankizy na manao zay ahafahany mivoatra amin'ny ezaky ny tenany manokana. Dia izay no iazahanay ovaina zany manomboka eto. Zany hoe anisy infrastructure mihitsy zany nareo ve nitanjonareo? Mbola tsy tena hoe tanjon'le événement dian'izao le izy fa ao aoriana kely ao tsy maintsy efara amin'izay ihany. Ho fanomboana izany dia efa nome fotoana amin'ireo mpankafy ny skateboard sy roller ary BMX eny amin'ny tokontany ny esika anytanymeny ity fikamanina ity ny fiandohany volana oktobra avy izao. Zay mahakasika an'ireny ary marana antsika ny fotoana dia ny famantarana ny mety ho toetry ny andro.
Hoaninareo amin'izao dia amin'ny faritra ny tena misy an'ny ankabeazantsika amin'izao, zany hoe any amin'ireo tany manamorona ranomasina aloha hatreto Francis, satria dia mbola izay hatrany masarika na dia tokony hoe ho any amin'ny tsingin'ny Bemaraza ohatra. Ny tsingin'ny Bemaraza mantsiny ohatra tena faran'ny lavitra indrindry fa be dia be ny toerana akaiky ny tsingin'ny Bemaraza. Ho any ambanivohitra araka ny Ambatolampy ohatra. Ie, zay indrindra afaka jerentsika ny sarotra zareo fa sady miresaka ihany moa isika, ny anton'izany dia efa saika hitantsika amin'izao fa dia efa mia tsara avokoa ny andro, mia mafana avokoa, mia mafana ihany koa satria dia efa mibalika ny masoandro amin'ny ankapobeny, satria ny orana avy tsy hoe ratsy ny andro indrindra fa misy olona miandry an'io, misy miandry ihany koa zay indrindra, satria raha ho an'ny fialatsasatra aloha angambany dia izao mafana ny andro, mibalika masoandro, fianaratsoano mety isy ny orana tandrivondrahona izay vinavinaina, mia mafana ihany koa ny maripana satria dia andidina ny 24 hatramin'ny 23 degré izany any amin'ny faritra rehetra. Ny maraina sy ny ataontsika hoe tolakandro efa manombomboka takariva indray no manomboka midina ny maripana hatratra 7 degré izany raha ny antsirabe. Izay ny mikasika ny mety ho toetry ny andro Francis Turbo mamarana fanaosika tany amin'ny faritra atsinana na somary avaratra Madagasikara iny ny tena koa efa nitenikitao hoe tany Sambava, dia avy eo ny anatsimo avy atrany mihitsy tonga dia tany atao Masina, fa mitovitovy ny toetry ny andro amin'ireo toeranaireo, satria na tany Sambava dia merimery dava, avy eo misy masoandro, dia avy eo mazava kely, dia merika tena misy mirotsaka orambe tampoka izany nandritra ny 2 andro 3 andro nipetrahako, telo andro sy tapany nipetrahako tao tapitanana ny Sambava tao, dia nandeha tany atao Masina ka nandalo kely tao Maro Antsetra ny roplana zay nitondra, ary rehefa nandalo Maro Antsetra dia miteny mihitsy ny olona atao hoe herinandro izahay tsy nahita masoandro mihitsy taty izao, fa dia avy foana ny orana, indraindray tsy avy ny orana fa dia malomaloka foana, ary rehefa avy eo tonga tao atao Masina dia izaho tonga tao atao Masina dia izy ny olona hoe enao tonga izao mba nitondra ny andro mazava taty aminay, fa dia erika foana koa taty, ary dia mifandimbidimby eo ny erika sy ny masoandro, ohatra ny hafahafa be ohatra ny hoe erika sinina izany ilay izy, mifankaro ny erika sy ny masoandro tany atao Masina. Ny 3 andro farany nipetrahako tao a, satria ny asa zoma alina ny ala tany atao Batavy a, ny 3 andro farany no mba nanjaka kokoa ny masoandro, ary dia mafana, ary io izy hitantsika amin'ny toetry ny andro io izany a, mafana ny any atao Masina any amin'izao fotoana izao, mandehana koa any atao Masina fa anisan'ny toerana mafinaritra, feno olona tompoko eny amin'ny plage ny atao Masina, eo an-tampon-tanàna eo feno olona, tena feno olona, hatrany amoron-dranomasina feno mpivarotra, dia ny afarany a nasory ny mena teo daholo fa eo amoron-dranomasina tena misy mpivarotra, mpivarotra tiam-pitenena amin'izany hoe tsy ireny mpivarotra tekateka sy le mandehandeha ireny e, fa tena mpivarotra mipetraka mihitsy, dia misy mivarotra zava-pisotro eo, dia misy latabatra, tena efa mahazomahazo pied dans l'eau zany, zany zavatra jiany ilazako fa dia ory vakansy tsika malagasy, te any mpomotsy vakansy tsika, dia manapatra an'izay kely ananana, atao ahoana, ataovy izay mahafaly, ataovy izay mahamiramira ny saina, ary dia ny kely ananana mba hahiratra, mba manova vakansy daholo na aiza na aiza izay takatra ny volantsika andehanany, fa fampirisihana fotsiny na hoe mandehana any amin'ny toerana mba tsy amoron-dranomasina indray raha mba hahazo atao e, andaso be ohatra. Tsara Francis, ianao izay anatitrano ihany koa dia isaoranay naharitra hatramin'ny izao fiafaran'ny fotoana izao a, rahapitso ny fotoanantsika ao anatin'ny logité mitohy hatrany fandarana eto amin'ny Dreamin veloma mandra-piona tompoko, veloma Francis, veloma tompoko, veloma jery, veloma daholo. Miaraba tsika mpijery, ao anatin'ny Champions League ny UEFA ihany tsika amin'ny lalao antsika rapitso. Lalao izay holazaiko aminao eto dia Manchester City ifandona amin'ny Steaua de Bucarest. Raha resahana ny match ale tamin'ity lalao ity dia nomotsan'ny Manchester City 5-0 ny Steaua de Bucarest tamin'izay. Iza no andresy? Atsala ve? Reo hitanao eo ambany reo ny kôty Manchester, Atsala, Steaua de Bucarest. Paris Sport, ianao no misafidy. Lalao antsika faharoa dia iaona ny ekipa Russiana, ny FC Rostov sy ny ekipa Pays-Bas, Ajax d'Amsterdam. FK Rostov izany no ifandona amin'ny Ajax d'Amsterdam eto. Matsa retour ihany koa ty resahantsika ity. Raha lazaina aminao hoe nanahoana ny matsa le nivoaka
atsala ny lalao tamin'izay tany Peiba. Raha resahana ny lalao farany nataon'ireo ekipa tsirairay ireo dia samy atsala avokoa. Rapitso nefa tsy maintsy misy mandresy na ny ekipa rusiana na ny ekipa Peiba. Reo ary ny lalao anakiroa lazaiko anao androany eto a: Manchester City fandona amin'ny Steaua de Bucarest, FC Rostov fandona amin'ny Ajax d'Amsterdam. Paris Sport, ianao no misafidy. 5 ariary dia efa milalao ety amin'ny Paris Sport. 5 ariary na 1000 ariary na 2000 ariary, ze tianao, Paris Sport, ianao no misafidy. Izay ary fa dia rapitso ny raha eo. Paris Sport, ianao no misafidy. Voulez-vous avec Madagascar Airways dans le JT? Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Telma, safit que numéro 1 Malagasy, nanou tchawano teu. Soka Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres, vous présente le JT. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira. Tsara les stylos, hein? Tsara en pose, hein? Ary misy karazany maro. Lexi, vao mandray ianao dia ty. Shell Super Extra, miaraka aminao atao amin'ny LGT. Shell Super Extra, lay solika mitondra anao lavitra kokoa. Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny LGT. Mitsakotsako chin chin miaraka amin'ny LGT. Chin chin, ty kolôny.